Iatrehana ny fiparitahan'ny coronavirus indrindra eto amin'ny faritra Analamanga dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana fa hiverina ao anatin'ny fiboana indray ny ato anatin'ny faritra Analamanga manontolo. Manoloan'izany dia maro ireo fipetra noraisina. Asa-panjakana mipetraka ny service minimum ho fitohizan'ny asa voasokajy ao anatin'ny service essentiel eny amin'ny ministera ka mitsahatra izany amin'ny 12 oratoandro. Tsy maintsy atao ny fanadiovana ireo toeram-piasana rehetra mifandray amin'izany. Tsenam-pokotany mihidy amin'ny 12 oratoandro avokoa ary tsy maintsy mandray andraikitra amin'ny fanadiovana ny tsirairay. Ireo orinasa misokatra tafiditra ao anatin'ny service essentiel dia ny fivarotam-panafody, ny tobim-pivarotan-tsolika, ny banky, ny famatsiana jiro sy rano na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana, ny orinasa misehatra amin'ny fifandraisana, ny mpivarotra entana ilaina maika na PPN ary ireo orinasa mpamokatra sakafo produits alimentaires. Mikatona avokoa ireo rehetra ireo manomboka amin'ny 12 oratoandro ankoatra ny toeram-pivarotana fanafody sy ny tobim-pivarotan-tsolika. Raha ho an'ny sehatra tsy miankina manao service minimum ihany koa afaka manohy ny asany ireo mpamokatra ny fitaovana miaro amin'ny aretina Covid-19 toy ny mpamokatra solution hydroalcoolique, ny arotave ary ny huile essentielle saingy tsy maintsy manaraka ireo fipetra voalaza rehetra. Ireto kosa ny mpivarotra tsy mahazo misokatra, ny quincaillerie, centres commerciaux, toeram-pivarotana akanjo, mpivarotra fitaovana an-dakozia, toeram-pisakafoana, toeram-pivarotana zava-pisotro, ny toerana fanaovana fanatanjahantena, toerana fikolokoloana endrika amam-bika ary ny mpivarotra gazety. Eo amin'ny sehatry ny fitanterana kosa indray mahazo mivezivezy ireo fiaran'olon-tsotra hatramin'ny 2 ora tolakandro ary tsy maintsy manaja ireto fipetra ireto. Ho an'ny fiara madinika olona 4 ihany no azo entina, izany hoe olona 2 eo aloha, mpamily iray, mpandeha iray ary mpandeha 2 mipetraka ao aoriana. Moto sy bisikileta olona iray ihany, fiara mpitatitra mpiasa car na minicar na minibus olona 2 isaky ny banquette farafabetsany. Ireo fiara ampiasaina amin'ireo orinasa service essentiel ihany no mahazo mivezivezy ao aorianany amin'ny 2 ora tolakandro. Tsy misy taxi be na suburbain na urbain afaka mifamezivezy sy afaka miasa ato anatin'ny faritra Analamanga manontolo. Voafetra olona 3 kosa no azon'ny taxi hoentina. Mahazo mitatitra olona ny taxi ao aorianany amin'ny 2 ora tolakandro raha toka olona marary no entina. Ny commune Antananarivo renivohitra no manendraka fanafody an'ireo taxi ireo isan'andro. Foana ny fanomezan-dalana manokana na ny autorisation spéciale ary tsy manan-kery intsony ireo fahazoan-dalana manokana nomena rehetra tany aloha. Mahazo miditra sy mivezivezy eto Antananarivo renivohitra ireo camion manomboka amin'ny 2 ora tolakandro hatramin'ny fiatombohan'ny couvre-feu, izany hoe amin'ny 7 ora alina. Olona 3 ihany no azony camion iray hoentina, chauffeur iray, aide chauffeur iray ary olona hafa iray. Ankoatra ny camion avy any amin'ny lalam-pirenena faharoa izay olona 2 ihany no azon'izy ireo hoentina. Ho an'ireo fourgon kosa olona 2 no azony hoentina, chauffeur iray ary olona hafa iray. Tsy misy intsony ny fanomezana alalana hitondra razana ivoaka na hiditra ny faritra Analamanga. Mila manana certificat médical d'évacuation sanitaire nomen'ny dokotera-panjakana ireo fiara rehetra mitondra marary atao évacuation sanitaire. Olona 4 ihany no azony fiara hoentina, ilay marary, ny mpanaraka azy iray, mpitsabo iray ary mpamily iray. Ireto avy ny karazana fiaramanidina afaka manatanteraka sidina: cargo, évacuation sanitaire, rapatriement internationaux. Ireo sidina rehetra efa nahazo alalana dia tsy maintsy migadona na miala eny Ivato ao alohan'ny amin'ny 10 ora maraina ankoatra ireo sidina manao évacuation sanitaire. Ireo kompani mpitaterana rehetra mikasa anatanteraka sidina fampodiana teratany vahiny kosa na évacuation sanitaire dia mandefa fangatahana any amin'ny ACM izay mandefa izany eny anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Farany tsy mahazo mitondra mpandeha ireo sambo, miainga, avy ao Toamasina sy makany Toamasina.
miaraba toklasy tokovavy ary misaotra anao mbola misafidy ny televiziona malagasy amin'izao tolakandro izao ialana tsy ny tompoko ny fahatarana noho ny fiandrasana ireo antotanisa mbola fandarana mivantana miainga avy aty amin'ny ORTM Anosy no aranao ary raha mientana hatrany amin'ireo hainao manjery tsy miankina manerana ny Madagasikara amin'ny ity alarobia fa 5 ny volana Jolay taona 2024 ity. Efa eto akaiky eto ny professeur Avololtina Anta miarabanao ramatoa professeur. Miarabanao aingo. Miarabantsika rehetra koa izay manaraka mifantana ny fandarana amin'izao fotoana izao dia araka ny voalazanao teo dia tonga indray ny fotoana izarantsika ireo vaovao mahakasika indrindra ity valanaretina Covid-19 ity dia momba ireo tarehimarika ilazana indrindra ny fivoaran'izany valanaretina izany eto Madagasikara. Toy izao ary izany nisy 4 no lavon'ity valanaretina Covid-19 ity hozaraina amintsika amin'ity androandroany ity. Anankiray tany Ambanja, anankitelo teto Analamanga notsaboina tao Befilatanana. Ny forme grave dia ny tombo 4 izany hoe 570 izy omaly dia 150 zany izy androany. Nisan'ny sitrana somatsara kosa dia 580 ary nisan'ireo tranga vaovao dia 280 sy 200. Ny fitamarandreo test PCR efa vita dia 3,503 alina 30,530. Izy ireo dia hatramin'ny 14 ny volana Jolay 2024. Dia izay aloha ny tarehimarika amin'ny ankapobeny zany fa andeha hidirantsika amin'ny atsipiriany ireo tarehimarika ireo dia tsy inona moa zany fa ny momba n'ireo isan'ny fitiliana aloha zany mbola hoentintsika dia rehefa avy eo hoe aiza daholo ireo tranga vaovao ireo aiza daholo ny sitrana ary aiza no raisina tanana ireo forme grave ireo. Ny fitiliana ny Institut Pasteur de Madagascar, Centre d'infectiologie Charles Mérieux, HIRA, RNLA 2M dia navita fitiliana 300. Ny gène expert kosa izay atao efa miparitaka manerana ny nosy dia 720 ny fitiliana avy amin'ilay gène expert vita zany nazahoana ireo tarehimarika ireo. Ilay fitiliana PCR dia ny 300 no voatiliny tamin'izany ary ny 30 ambiny dia voatily tamin'ilay fitiliana gène expert. Toy izao ny fizarazarana ka vaovao na ireo tranga vaovao izany ahitana ny tsimokaletina coronavirus tamin'ity androandroany ity 220 sy 200 moa zany izy ireo dia mitsinjara ho toy izao 5 sy 200 dia eto Analamanga avokoa. Faritra Vakinankaratra ny 4, Atsinanana ny anankiroa, Otomatsiatra ny anankidimy tao Fianarantsoa, Tsimondrefana tao Toliara ny 13, Ifanadiana faritra Vadivavy Fidivinany ny anankiroa, faritra Anosy ny 13, Betsiboka anankiroa tao Maivatanana ary faritra Boeny ao Mahajanga dia 520. Anankiray moa no tsy nazahoanay tsy tonga teto Ampelantanana hoe avy aiza ao aminatin'ireo 220 sy 200 ireo. Izay zany izy 220 sy 200 mianaka ireo tranga vaovao ahitana ny tsimokaletina coronavirus dia mbola ny eto Analamanga koa zany moa zany mbola betsaka ireo olona izay voatily vaovao mitondra ny tsimokaletina coronavirus ireo. Ny sitrana 520 amin'izany kosa dia mitsinjara ho toy izao 720 ireo notsaboina tany an-trano. 730 kosa no sitrana amin'ireo 520 amin'izany ireo izay notsaboina tany amin'ny hopitaly ka mitsinjara ho toy izao indray tsaboina tao amin'ny hopitaly Anosy ny 4, hopitaly Antotapenaka ny 10, hopitaly ny Fenorivo ny 8, tany Rivo ny Mamo ny anankiray, tao Toliara Tsimondrefana ny 5, tany faritra Anosy Fort Dauphin ny anankisivy ary faritra Boeny ny anankiray. Izay izy 520 amin'izany mianaka sitrana somatsara. Ny forme grave izay misy 150 dia mitsinjara toy izao tsy miova ny isan'ny forme grave ao Befilatanana 30, ny Ampivalo ny teny Anosy Rasa 150, Antotapenaka 10, Fenorivo 3, ny any Ambomiandra kosa dia fa tsy misy tsondra nisy iray omaly, ny any Antsirabe dia ny Ampivalo ny forme grave ihany 10, faritra Boeny lasa misy anankiray ary ny any Toliara koa dia ny Tomboray ny forme grave lasa anankiroa. Izay zany ny fizarazarandreo forme grave izay raisina tanana moa zany amin'ireo hopitaly amin'ireo toerana izay voalaza tamintsika ireo. Toy izay ny fitsinjarana zany anireo tranga vaovao, ireo sitrana, ny forme grave sy ny momba ireo fitiliana izay vita zany ka andeha iverenantsika ihany aingo iverenantsika ihany ilay vaovao zany amin'ity andro fa 15 ny volana Jolay 2024 ity. 4 no lavon'ny valanaretina Covid-19
ny ray ambanja ny telo tsaboana tao be fialantanana 3 zany izy ireo ankehitriny miampienina ny forme grave 2 5 no sitrana somatsara 2 sy 9 nisan'ny tranga vaovao 5 sy 5 zany raha natao ny fitambaran'ireo olona rehetra izay efa nitondra ao anatin'izany ny efa sitrana somatsara ao anatin'ny lavon'ity valanaretiny ity ao anatiny koa ireo olona mbola tsaboana 7 sy 740 no mbola ao anatin'ny fitsaboana ny 7 sy 740 zany dia efa sitrana somatsara araka ny tenentsika teo moa dia 50 ny forme grave izay izy zany ny fivoaran'ireo tarehimarika mahakasika indrindra ity valanaretina covid-19 ity manerana ny Madagasikara ary araka ny hitantsika iango dia misy ireo faritra vaovao ahitana ity tsimokaretina coronavirus ity zao ohatra mahitatsika hoe misy any Betsiboka mbola tsy nisy zao tsika zao vao teny hoe nisy tany Mahivantana sy ny sisa dia any Analamanga moa zany dia raha mahita hoe mbola tena eto Analamanga tanteraka mihitsy no tena hiparita amin'ity valanaretina covid-19 ity ankehitriny kanefa naiza toerana moa misy atsika dia tokony hitandrina tena faran'izay hitandrina tsara mihitsy ny tsirairay avy zany mba hahafahana mametra hahafahana misakana arak'izay herintsika mihitsy ny fiparitahan'ity valanaretina covid-19 ity eto Madagasikara. Sotranao professeur Avlotina Anta nitondra an'izay atotanisa ao amin'ity androany alarobia 15 ny volana jolay taona 2024 ity mialohan'ny isarahantsika dia toy ny isam-bolana dia indro entina amintsika mialohan'ny ifaranana izao fandarana mivantana mianga avy ety amin'ny artema anosy izao ny fandaminana ho an'ny fakana fisotrondronono amin'ity volana jolay ity dia mametraka ny veloma mirarisoa raha matoa professeur mirarisoa atsika rehetra ihany koa raha aza misalaka amin'ny televisionna malagasy. Ho antsika mpandray pension eto amin'ny faritra Analamanga toy izao ny fandaminana mahakasika ny fizarana ny pension amin'ny volana jolay 2024 ity. Miafara amin'ny 2.2 dia mandray izany ny 9 jolay, miafara amin'ny 3.5 dia ny 7 jolay, ny 4.7 dia ny 20 jolay ary ny 6 ABC dia ny talata 20 jolay. Ireo mitondra procuration sy ireo taraiky kosa dia manomboka amin'ny 20 jolay. Ho an'ny faritra ankoatran'ny Analamanga dia mety miova ny daty fanombohan'ny fizarana fa mitovy kosa ny fandaminana mandritra ny 5 andro voalohany.